ataony CCO etsy vato isika amin'izao fotoana izao araka ny fanambaratsika dia mbola manambahiny isika docteur Randriatsara Fara fidinena mamy tale general ny fisoroana ara-pahasalamana miarabanao docteur Manzuti Fandarana, Negata Vanni, Centre de Commandement Opérationnel et Tivatuti. Arakani Lara Noetano Zemo, le Veta, le Generale Fisruana Rapasalamana, de Magaskani, Fisruana Nuibantera, Matonatini Risatica, Amnizi, Tuanju Itia, Fanisan, Fanazavana, le Professore Frutina, de Magaskan, Fitumun, Nika Contact, Amsoftona Izo, Yinasan, Sarma Fisana, Gambabe, Inda, le Fisruana. Tukuni wapetaka ny olona izany manoloana izay hoe fitombony ka contact izay. Io toko raha taloha tokoa dia natahorintsika ny toravany tsitsinikaretina eto Madagasikara avy amin'ireny mpandehan'ny sidina iraisam-pirenena amin'ny firenena anisy an'ilay tsinikaretina dia natao ny mpakady hiarovana amin'izay. Kanefa amin'izao fotoana izao dia fantatsika fa efa eny amin'ny fiarahamonina ny tsimokaretina satria araka ny voalazanao teo efa ilay quatre contact ireny dia efa misy ny fifamindranan'ilay tsimokaretina amin'ny olona samy olona eto Madagasikara ary eo indrindra no alaisana fitenenana sy anampitana ny ireo fihetsika sy fomba amam-panao izay hahafahana misoroka ny fiparitahan'io tsimokaretina io eny anivon'ny mpiarabelona. Voalohany raha fantatsika araka ny voalaza ombienimbieny dia miparitaka avy amin'ny alalan'ny pitidroro miparitaka avy amin'ny alalan'ny toerana izay misy an'ireny mpitidroro ireny io tsimokaretina io ka dia efa voalaza ombienimbieny hoe raha ohatra tsika mikohaka voalohany indrindra zany dia fiarovana mba tsy hiparitahan'ilay tsimokaretina dia raha mikohakatsika dia efa misy ilay fomba mampanao efa mahazatra antsika ary tsara foana mamerimberina azy a dia ny manampina ny vava amin'ny lampo tanana moa izany a eo amin'nykio a dia eo koa ilay fomba efa resantsika hoe lay tanana satria lay toerana misy an'ilay olona mety mitondra ny tsimokaretina dia mety hiparitahan'ilay tsimokaretina dia mila diovony ireny ary ny tanana izay mety hikasokasoka amin'ireny toerana ireny a dia mila sasana matetika ary koa tsy alefa makany amin'ny vava na ny maso na ny orona satria lasa mety hovoan'ilay tsimokaretina ilay olona mandrao an'izay. Raha ny rahantsika tamin'ny fahitalavitra sy ny hainao manjery rehetra moa zany dia nisy ny hoe TDR na test d'organisation rapide izay nokarakarain'ny fanjakana tao anatin'ny telo andro a taorian'izay a dia nisy ireo nahazo ny hoe maro certificat de fin de mise en quarantaine izay manamarika fa tapitra hatreo izany ny fanokanamonina azy ireo taorian'izay a tsapa ho mieritreritra angamba ny olona hoe tapitra izay mise en quarantaine izay dia afaka tapitra koa ny confinement na ny fiboana izay tokony hotanterahan'izy ireo a fa maro mitombolosa ny olona mandehandeha enyeny rehetra eny eny an-tsena manahoana makasika an'izay fanentanana tianao entina fanamafisana angamba ny mahasamihafa an'izay. Eny tompo marina tokoa fa nomena n'ilay certificat de fin de mise en quarantaine ireo olona izay natokana monina manokana satria eritreretina fa mety hitondra ilay tsimokaretina rehefa tapitra ilay efatra ambin'ny folo andro dia natao ilay test diagnostique rapide mba hijerena hoe mbola efa misy hery fiarovana ve ilay olona. Rehefa vita izay fanomezana certificat izay dia milaza izany fa reny olona ireny dia tsy misy atahorana ny anaparitaka ilay tsimokaretina intsony kanefa mitovy amin'ny olona rehetra amin'izay izy manomboka eo amin'ny fotoana io satria tsy mbola mifampikasoka tamin'ilay tsimokaretina noho izany a raha ohatra misy olona any anivon'ny fiarahamonina misy tsimokaretina dia mety hovondray izy noho izany a dia tokony manaraka la fipetrandraisina la fiboana ireo olona ireo ary ny tsara ary rehefa nomena izay toromarika izay zareo a dia tsara ny mitondra ny masika moa izany tapimbava sy tapin'orona mba ahafahana miaro ny tenany ary koa miaro ny manodidina azy. Ina docteur misy fanazavana afaka hoentina koa ve a manoloana ny resaka hoe trangana fahafatesana satria ny velana izao be dia be anarivo ny maty ao anatin'ny ray andro eto Madagasikara mbola tsisy izay misy mampiavaka Madagasikara ve izany sa hoe inona no sa hoe nandray andraikitra isika malagasy nakasika an'izay inona fanazavana afaka hoentina makasika an'izay? Eny marina tokoa fa raha ny amin'ny ireo firenena mandroso
dia beda be ny tapahafatesana betsaka ny olona maty ary betsaka koa nefa ny olona vo eto amintsika aloha hatreto a dia mbola tsy nisy ny fahafatesana nisy ny fandraisana tanana eny anivon'ny toby mpitsabona raisina tanana lay olona fa tsaramariana fa any amin'ilay tapahafatesana io dia reo olona izay nahazo taona reo olona izay marefo le marefo moa fanavalaza teo hoe ny olona efa manana aretinytaiza ary olona efa manana aretina mifangaro maromaro ary efa nahazo taona moa izy dia efa miena koa ny hery fiarovany reny olona ireny a betsaka ireny any amin'ny tany mandroso dia zay no any amin'ny tapahafatesana ny olona efa nahazo taona zay misy anrenanretinyireny no mahatonga an'izay fa eto amintsika koa nefa dia la paikady natao mihitsy no mahatsara ny fandraisana tanana satria ireo olona mbola tsisy sotra retina no tilitsika ary rehefa tonga eny amin'ny tobi-pitsaboana zany izy a dia moramora ny fanasitrana anazy zay zany anisan'ny lafiny azo maliana n'la fantaninao kanefa itsika zao mbola eo am-pandohana dia mihinotsika fa tsisy tapahafatesana ary raha sanatry isy a dia tena faran'izay kely mandeha koa ny adihevitra amin'izao fotoana izao mahakasika ny hoe fitohizana na tsihan'la fiboana satria tapitrandro hoany ny fiboana raha ny tokony ho izy a dia misy indray ny adihevitra hoe misy an'la désinfection de masse maharo tokoa amin'ny fipariahan'la coronavirus ve ty hoe désinfection de masse ty raha ohatra ka hoe mijanona la confinement ny fepetra raisina dia ny fiboana iny zany moa dia iny ny filazantsika hoe fanenanina ny mety hiparitahan'la tsimikaretina iny a dia zava-dehibe iny ny zava-dehibe voalohany fa manarak'izay a tsy maintsy arahana fepetra koa izy io satria na mioboka ao ary ny fianakaviana anankiray ka misy olona mandeha any ivelany dia mety ny olona mandeha any ivelany ndry raha ohatra tsy manaraka ilay toromarika amin'ny fitondrana ohatra arotava le elanelana amin'ny olona anakiroa zay mifampiresaka le ray metatra fanasatana rehefa tonga ao an-trano dia tsy ho tanteraka le paikady dia mila mifameno zany amin'ny fisorohana izay efa fantatsika eny amin'ny any amanjery eny moa ny fanentana mikasika an'izay le fanaovana désinfection amin'la toerana zay misy ilay olona narary ka hita vao marina fa nisy olona narary a dia ny manodidina anazy a dia sy ny toerana zay etreretina fanandalovany a dia anisan'ny paikady koa zany a ny fanaovana an'izay fa atreto aloha zany a dia sy cible zany hoe tokana manokana amin'la toerana izay nisy an'ireny sy nandalovany ireny mararo zay vao marina ireny tsara marihana koa fa itsika eto Madagasikara dia anisan'ny tain'andriamanitra satria voalaza teo hoe mila ampitomboina ny hery fiarovana mba tsy andairan'ilay tsimikaretina na ny raha mandaitra ary izy a raha ohatra metitra amintsika dia tsy hanao lay tranga mavesatra dia tsika ao anatin'ny fikarakarana sakafo sakafo madio sakafo nahandro tsara mafana zany satria ny hafanana dia tsy tian'ilay tsimikaretina dia koa fihinanana voankazo zay zany zava-dehibe akoatra n'ireo fanasatanana matetika amin'ny solution hydroalcoolika moa na savony tato anatin'ny andro vitsivitsy koa izay a somary manjombojombana ny andro avy ny orana makasika an'izay orana izay manoloana an'la orana zany la virus resantsika eto mandeha makaiza zany izy ireo ohatrany hoe mandeha ohatrany particule ve sa hoe ohatrany ahoana afaka manaraka aniny rano iny akako ohatra koa raha ohatra ve misy olona milomano ohatra ny anaty pisinina mitondra an'io tsimikaretina coronavirus io raha milomano izy dia mety amindra ve amin'ny olona miaraka amin'ny ao anaty rano ao sa ohatrany ahoana kosa ny maloana izay misaotra amin'izay fantaniana hoe zay tena fantaniana tena pointu moa ny filaza azy a tsara resahana dia izao izy ity dia tsimikaretina vaovao tsimikaretina ny fatatsika dia rehefa miala mipitidrora amin'la toerana hipetrahan'la tsimikaretina dia misy fotoana miovaova arakaraky la condition no mahavelona n'la tsimikaretina amin'ireny toerany ireny noho izany zany a dia la toerana ohatra zao la poignetreny reny zany mila diovina foana io tsimikaretina io any anivon-drano a dia mbola mahavaovao azy zay dia tsy ananana atotanisa hoe mahatratra amin'ny firy na hatramin'ny firy satria arakarak'ilay rano koa raha rano misy clore
na rano maloto dia mety samihafa ny mety avela ilay tsimikaretina fa ny zava-dehibe a dia aloantsika miezaka hatrany a manaraka an'ilay toromarika sy manadio ilay manodidina antsika. Fantaniko farany dokotera, inona ary izany ny hoe asa fisorohana na hoe action de prévention ataon'ny ministeran'ny fahasalamana amin'izao fotoana izao? Akoatran'ny fanentana na akoatran'ny ireo izay fandraisana tanana an'ireo olona misy sotra retina, satria tsy misy sotra retina rehetra akory dia coronavirus, dia voalaza teo moa hoe rehefa misy antso na rehefa misy fantanin'olona dia makafaka an'ireny ny ao anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka, midi ny fotony ary koa manao investigation ho an'ilay cas contact, dia jerena daholo izay manodidina anazy a, ary ny fisoroana dia efa manazava an'irenyireny hoe arao a ilay fibona, raha ohatra misy trangana retina dia milaza amin'ny tompony andraikitra ara-pahasalamana dia afaka manadiady ka raha mila entina any amin'ny tompi-tsapona dia entina makany amin'ny tompi-tsapona. Faharoa manarakarak'izay dia ny anivon'ny tompi-pahasalamana dia miasa raha tsy le ady amin'ny coronavirus ity moa dia rehefa ampiarina dia misoroka ny aretina maro samihafa ihany koa, nefa mety misy aretina hafa izay mitranga dia ny tompi-pitsaboana rehetra dia vonona ny andray an-tanana ireo olona izay manana olana ara-pahasalamana. Ary fa manaraka izany a dia nefa ezahana eny anivon'ny distrika sy ny CSB rehetra mba hisy ireo fanafody andraisana tanana ny marary tsy voatery coronavirus io fa ny aretina izay mahazo andavanandro, fa manahina antsika moa zao dia ny coronavirus a dia efa misy ny circuit sy ny référence. Io koa izany tiana homariana fa be da be ny olona tonga dia te anatona ny hôpitaly kanefa eny anivon'ny fiarahamonina dia manatona ny tompi-pitsaboana akaikitsika, dia iny amin'ireny indray no mahita hoe tokony andeha hôpitalitsika na tokony andray fanapa-kevitra manokana izay mety ho vita eny amin'ny hôpitaly ihany. Isaorana anao dokotera Randriatsara Fara fidinena mamy talenjeniraly ny fisorohana ara-pahasalamana eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nitondra izay fanazavana tsara ho fantatra mahakasika ireo fisorohana mety ho ataontsika ao anatin'ny ady amin'ny fipariahana ity valanaretina coronavirus ity. Mbola manambahiny isika rehefa avy eo a fa mandra-piandry izay vahintsika izay a misy hatrany ny fanentanana izay omenantsika.